Miasa dadanao tena ekeko izany. Fa mba fantatrao ve ny tranga iainany any? Tsarovy sao malaina. Kitapo kely iny no entiny am-babeny, sakafony ampiasana. Tsy misy laoka hena fa anana tsotsotra. Izany no mahatonga ny hoe miasa ihany dada fa tsy mety ho todrabory. Ny akanjo anaovany ihany tsy mahasedra antsika. Eretana ny latsa, zakaina levilevy. Ny ora isakafoanana, segondra sy minitra, tsy misy akana aina. Ianao korana ty mitaba sy mikiky. Dada re misento dia lasa lasa saina. Ny olana ao an-trano, ny vola mbola andrasana. Ny asa atao manatitra eo am-baravaram-pasana, loza manodidina. Tsy mahalala vizana fa apetraka sy atsangana, akarina dia midina. Zany anie le dada e, sao tsy fantatrao. Olana hafa mihitsy no atrehany any zao. Raha sendra ny andronao hoe mandalo tsy fisiana. Azy i dada foana no dia omena tsiny hoe tsy mivaky loha, tsy mihazanaka, tsy mikarakara ny fiainan'ny taranaka. Fa dada tena miady ao anaty fitsarana. Miady dada retsy a! Tsy tiany ho raradraraka ny vidin-katsembohana. Kanefa sendra foana lehibe mpanambaka, lehibe fetsifetsy. Ianao aty milamina, voky dia matory. Ny azy izao na rano aza tsisy tony akory, tsy manana fotoana. Ny any am-piasana tsy toy ny aty an-trano fa rotoroto foana, miampy gidragidra. Misento dia sorena, avy eo manganohano. Raha vao ny olanao no henony tenenina, mitotototo mihitsy izy sady miala nenina fa zahay aloha no tratra. Ka aza korontanina amin'ny fanomezan-tsiny fa miandry Ray any an-danitra. Mihira.